Salut daholo nareo. Ny vaovao androany de manao signalement de masse ny ekipan'ny le Andry Rajoelina sy ny Kalatsilavy. Je gêne, je dérange. Comme j'ai dit, tsy ny kilotiko ny rovitry ny Dayako Fali. Avy tsy ny kilotiko no rovitry ny Dayako Fali. Fa za mampime aty. Je continue. Hitanareo matondro zareo tsy manenjika an'le Ntsay a, de le Ntsay io misy idirany be dia be, misy zavatra be dia be nataony a, satria c'est quelqu'un qui a les dents qui restent, le Ntsay là, de zavatra be dia be mihitsy ny nataony a contre ny olona zay hoe ho tafiditra ministre. Tamin'ny voalohany a, le affaire Romy Voos iny, le Romy Voos iny a, concurrent an'ny le Ntsay, concurrente ny le Ntsay iny a, fa saika na atao hoe premier ministre koa i Romy Voos. De ina moa ny dossier azo tamin'izay? Dossier inona moa iny? Gemfields, le nakany le tany Londres iny, dossier Gemfields a, satria kala Romy Voos a concurrent ny le Ntsay, concurrente ny le Ntsay. De hitanareo tsara fa le dossier naloto le Romy Voos. Ny rehefa avy eo koa de iza koa moa sy nenjehany tamin'iny? Imbiky koa concurrent le Ntsay koa. De isa moa no nandetika anazy? Antaniko anareo iza nandetika anazy, de tsy hitanareo, fantatrinareo hoe élément reo anankiroa nyletika reo a, iza ny couvrir ny affaire Romy Voos tamin'ireny fotoana ireny? Matoa le Ntsay tsy enjehana, de anisan'ny ao anatin'le tsikombakomba. Jerenareo tsara le Ravatomanga zao ty, mbola affaire Ravatomanga indray zao ty, affaire anankitelo a misy ny ankomahan'olona anankiray, de anjaranareo mijery hoe iza le olona anankiray. Le affaire Ravatomanga io indray a, de iza koa moa no nanapotika ny Ravatomanga? De ahoana nazony an'le dossier sy ny élément hoe fa important? Satria le Ntsay akaiky ny Ravatomanga taloha. De le Ntsay zao a lasa izy, le Ravatomanga bloqué ao Maurice, fa le Ntsay afaka nandeha. Raha nareo miaraka nareo koa, de le Andry Rajoelina nanao publication hoe mifête joyeux Noël sy ny bonne année ho an'ny Malagasy. Iza moa mila ny soeany iny? Fa ny dikan'ireny a, de efa matoa izy masamy mamotrapotra alohany ohatry ireny raha ankizy izany, de efa misy accord eo ambadika ao miaraka amin'ny io fitondrana io. De ho hitanareo tsara fa raha iverina ry le Ntsay izay nangalatra volamena tao a, izay nanova volamena ho vy, de mbola iverina koa le Andry Rajoelina miaraka amin'ny appui en communauté internationale sy ny SADC, satria reto anaraka ny constitution, nefa io révolution io e nametrahana an'le Mikaela amin'ny resaka amin'io coup d'état io e, a tsy manaraka constitution na io zany e, nefa moa de manaraka constitution. Jerenareo daholo ny ankoman'io, tsy ny kilotiko no rivotra. Donc zay no teneko anareo hoe je commence à déranger be dia be mihitsy ny manao signalement compte koa be dia be mihitsy manao ana. Ataovy partage au maximum, ataovy partage, ataovy j'aime, mandefaso étoile, surtout a andefaso étoile, fa iny a mamety, ça donne crédibilité en compte quoi. Andefaso anitanareo le étoile be dia be, c'est payant, c'est malheureux, fa tsy maintsy ohatra zay le game amin'ny Facebook a, mais en tout cas ça vous permettra d'avoir des nouvelles aussi. Hitanareo le prime mana 20 000 euros zany, 100 millions d'ariary, 100 millions d'ariary ny prime ny président ny HCC. Tena hoe ça se touche bien comme il faut. De tsika zany ahoana reo olo lesany? Le Ntsay a lien an'ireo affaire anankitelo reo, Ravatomanga, Romy Voos a, de ina narany te Imbiky, de olona anankiray koa, tsy ny kilotiko no rovitra zay hoa. Tsy mijanona ela za fa sy veritreritra manontania fanontaniana foana anareo. Fa mipasiko zany a, enjehandrareo be loatra. De mipasiko a, raha ohatra zahako ny tsy crédible. Salut Sylvie. Raha ohatra zahako ny hoe mandainga sy manonely tsao a, maninona andrareo a manao campagne de masse anantontona anasy, anaritsina anasy, anapotehana mipasika, anapotehana ana? Maninona ndrareo manao campagne de masse? Raha olona hoe mpanely tsao za, na hoe raha olona hoe tsisy dikany iny zavatra teneniko eto a, tsisy raharaha zareo anahy mihitsiny. Fa matoa za enjehana, matoa dilanina koa misy na mipasy ny dilanina koa ny de enjehandrareo ohatrany e, matoa zay sy dilanina enjehana ohatrany a, satria zay sady manana dossier momba an'ireo karahan'ireo a, momba le président le Michael, momba ny raha premier ministre, momba ny ministre rehetrarehetra ao anatin'ny fitondrany io te anananay daholo ny dossier-ny, sasany madio, sasany maloto, fa ny akabeazany maloto. Donc zay mahatonga anay a hoe mpanely tsao iny zao iny any iny monay ny tantara foana ho a. Coucou Malucy, no manondro hoe marina ve ny zavatra nataoko sa diso, fa tsy ireo compte fake reo a, tsy ireo mpitondra reo koa a, satria ireo a de raha izy efa manomboka manadio mafia. Teneniko anareo hoe le Romy Voos a noho ny tedavina ho premier ministre de iny latsaka any tombe iny potika iny tamin'ny zavatra ratsy, tena hoe zavatra nataony ratsy ny nandatsaka anazy. De ireo le Raissa e, le Dayako Fali e, ndry le Asinainy Ridje e, ndry le manana dossier maloto daholo ireo ary manapotika ny tantsika ireo. Mafia ihany ireo, mafia tary ihany navadika ary le Ravatomanga ny tiandrareo potehana tamin'iny a, potika Ravatomanga, satria amin'izao a de tsy hita intsony ny ekipany. Jereo tsy hoe tsy ny ekipany rehetrarehetra zao tokony namadika palitao daholo, ndry le Gasikara, ndry le Parsoa, hitanareo hoe ok na tsisy anankiray ny soutenir anazy. Fa ny zavatra hitantsika hoe ny ekipan'le Rajoelina de mbola velona tsara mihitsiny a, ary eo ambony fitondrana eo a. Et je pense que ny efa nisy accord entre, efa misy accord à partir du moment où le Michael namela anazy, satria ny CAPSAT no namela anazy nivoaka amin'ny Madagasikara, de misy accord zay nataon'le Michael miaraka tamin'le Rajoelina. De reo amin'ny teny anareo aho hoe manontanianareo foana hoe inona ny antony nandehanany tany Dubai, iza moa nitsoka tany Dubai? De anjaranareo mamalin'izay teny zay hoe iza zany ny tanytany. Matoa le Andry Rajoelina misekoseko tenareo, ny Andry Rajoelina eny olona le tena le bezezesta be reny, le vao misy vahana kely de tonga de maka an'le vahana e. Le Andry Rajoelina le ohatry ny le akoho kely, ohatry ny le coq reny e, rehefa misy zavatra ana kely de iny izy fa tonga de mizesta, de io fa atondrotondrony eo daholo ny tavany. Izy mbola président de la République malagasy, le Michael président de la refondation. Jereo ohatr'izay fotsiny a. Donc raha miverina eo le Andry Rajoelina, il peut revenir au pouvoir et zay ny tadiaviny zareo atao. Zay mody manaovan-drareo hoe réconciliation nationale. Réconciliation nationale, c'est pas refondation natao fa réconciliation nationale, réconciliation amin'ny olona zay nanapotika ny tandrazantsika. Ny zavatra tsy nataony zareo koa de mamerina an'ireo mafia reo protection ny karana oligarque en Madagascar sy ny vazaha. C'est malheureux hein, satria manenina, satria nahazo tsolotra daholo reo. Rehefa izy zay misekoseko be andehana zay, de na nahazo tsolotra na rovitra ny kiloty zay. En tout cas za manohana anao foana. Ahoana indray ity resaka ay? De efa manao zay daniny kibony ny austérité, fa ny prime de fin d'année 20 000 euros, prime ny président HCC de fin d'année 20 000 euros, ça se touche. Nefa hoe pro-austérité fa ndrareo nefa manan-karena be, fa nareo nampiasony eo, de nareo natao mahantra eo, fa ny anazy ny kibony efa lany a, ny sasany efa manana vilany ivandry a, de any Ambato be menkarana sasa moa, menkarana trano tany miaraka amin'ny filatex rovitra ny kiloty sasany a, sasany maso 4x4, sasany nangalatra ny 4x4 ny lera vatomanga 250 4x4 nangalarina tao, sasany azo indray aloha no vola tao amin'ny Ravatomanga tao, de natao ina nasiana prime daholo moa, de amena prime kely daholo aloha ny olona rehetrarehetra, olona ny any farany ambony mahazo 100 000 ariary de prime, 100 millions d'ariary de prime. Ny perdant tamin'ity hoa le Ravatomanga. Tsy zay mahatonga andrareo miteny ah le Cynthia miaraka am'le Ravatomanga eto sana nanino nana. Anteneniko hoe raha zany te hamoaka an'iny a, de vitako mamoaka an'iny. De raha misy miteny hoe fa nga tena juste tena inona, non, fantatry teny tsara hoe ahoana ny fomba moahako an'iny. Antanio an'ny za tsy nandrovitra kiroty a, antanio anazy andrika ratsila, antanio anazy eny hoe ahoana ny fomba afaka amoahako an'iny. Ah, tsy mila ny Radomelina ny ekipa, tsy mila an'iny e, tsy mila an'iny intsony mihitsiny, na le Radomelina na le Ravatomanga. De za efa miteny hoe raha zako any te hamoaka an'le le Ravatomanga am'izao, de vitako ny mamoaka anazy, fa za any tsy te hamoaka anazy, fa rehefa forcé ana de alefaso, de alefa koa zay vitako. Ny olona rehetrarehetra efa leo an'iny, fa aza mampime fa tsy ny kiloty koa ny rovitra, tsy ny kiloty koa ny rovitra ny daiako faly avereniko za mampime ary zay, fa akitiko toy ihany ny page-ko plus alana hoe namale Ravatomanga, namale Ravatomanga elike. Raha namako iny de efa tsy ao anaty fonjatsony iny zay, fa tahin'Andriamanitra, tahin'Andriamanitra, tahin'ny Zanahary, tahiny fanahy ely, tahiny fanany rano sy ny tany, tahiny fanahiny masoandro, ny volana, ny kintana ary ny afo sy ny rivotra, de tahiny fanahiny tenanareo ihany, les sept planètes bien alignées, les amours. Zay ihany zay, tanora eto Tamatavy manohana anao foana so, fa sao de tsy tiany zareo le miteny mahita raha, fa rehefa ny misy zavatra mitranga de mangataka fanazavana. Zay mihitsiny vao tsy nanao ny fanovoazana ny rafitra le Mikael, de vakina fotsiny, tonga de voavaky fotsiny akia izy ny teny hoe olona nanao ny tenue militaire, izy ny teny hoe ravana ny CNI, ravana ny Assemblée nationale, ravana ny HCC. Tsisy ny ravana ireo, fa vao maina ny vatsy vola be. Ny HCC de invention an'le raha Andry Rajoelina ametrahana anazy eo. Ny Haute Cour de justice koa zavatra tsisy ilana azy iny koa na ny invention an'le Andry Rajoelina ametrahana azy eo. Vo miopapana loatra ilay vola alain'ny HCC amin'ny Malagasy, tsisy olona samy mandray andraikitra mihitsy, tsisy samy mandray mandraikitra satria ny minoana ny karana daholo efa voavatsy koa, efa nahazo fasialina ny vola ary tia ny zareo rehetrarehetra, donc c'est normal, hein. Ah mon Dieu, efa feno daholo ny rano tare. Ah, bonne année aloha e, bonne année sitraka, courage foana amizay, aza misalasala mihitsy anareo mizara, aza misalasala mihitsy. Bonne année lesy a, tiako mentalité andry tsika gasy tsy mahazaka ilazana direct be, hypocrite be. La vérité blesse, mais bien évidemment que ça blesse, mais en tout cas mi-invité any copains copine za hanao partage au maximum ny vidéo ataoko eto a, ny zavatra rehetrarehetra ataoko zany a, partage au maximum, sivy mikitakitana be de be, payer l'étoile na de anara, de toute façon ça coûte pas cher, hein. Donc asivy partage be de be, asivy ny j'aime, asivy ny cœur, asivy cœur be de be foana. Fa tena mamparary ny fondry zareo a tsika zany io. Ah, tsisy iny zavatra, tsisy popularité mahatonga an'iny manao an'ireny anareny. Raha za no teo populaire, de nonono andreo fotsiny, de nahazo popularité ngeza be. Fa zay ako tsy teo populaire, fa za te amoaka fotsiny ny zavatra marina ataon'ireo ratsy eo Madagasikara no avoakako. De ny président de la République za aloha zay vao na savasavao ao ane, fa première dame sa première copine zay aloha ny. Fa lol.